Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vartas manambocha faravaka vous la foutre, si vous l'amène, ça a zo anjilich. Manatuna omni galerie 9 Tsarlalan, box 8, na building complexe un pit flou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Paperline, le choix de votre succès. Matezatol la manul chanau i jouintana azwant kasi mourendinjawam, tolondulé, galvabak, tuile siam, am luxe les fizetia vanoaz. Matezatol, wam ni fanurenana mar, chasi matez am ni vidin tenanra. Merhaba tupku tunga soa tona teni fa palambovoni le JT manasa no vechani archa dzire chamni farani fandaratsika amniti anjoaniti hindra tolotra no iro loa teny bavoisa ni fa iaratsika eto amti sabotsiti Tumefi olona teny amin'ny plaza ampefilo famarana ny etsika arabatra foire ferme andiany faro afapo daholo ny rehetra tao anatin'izay telo andro nisiany izay Manirini anatanterana ni Afrokan na telombroko siruarivu eto Madagasikar ni FIBA Afrika araka ni resa kateni mazuarivu na afapu azireo ni fikarakarana iti Afrobasket U18 iti Efa ni voka ni valpanadina na wani bakaloreata ni fianarantzu telomifapulu fengutim MC fulu isanzatu ni tahapafan Ni tukna ni punna teni faravui jatsi azutafu ambunju na ari ambuizatuvu Tsy manaiky ary tsy anaiky ny ampandoavana sara na toeram-piantsona ny fiara ireo mponina. Nidina andalambe ny mponina tao Sierra Leone, mpitandro ny filaminana enina no namony aina. Ohatr'ireo dia mbola maromaro ny vaovao izay ho atolotra aminao androany a, tsy ampiandriela fa dia andao isika hiditra ao anatin'ny alahona iresahana bebe kokoa mahakasika ny ako ny lalao ara-panatanjahantena ao anatin'ny afro basket ho an'ireo latsaky ny 18 taona. Tamin'ny folora maraina nandalovanay tetỳ amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina Efa nahitana filarana tahaka izao tetỳ an-toerana. Mpakafy ny andro fatratra ny fivoahan'ny tapakila ho an'ny famaranana rahampitso ireo. Antony nakanisan'izy ireo teny Mahamasina androany ny fiparitahan'ny feo fa manomboka androany ny fivarotana tapakila. Andrao zao zay dia amin'ny andro bie. Amin'ny telo ny bie zay vao mivoaka. Raha ny fanazavan'ireo olona ny kiasa ividy tapakila androany dia hatramin'ny maraimbe ny ankamaroany no tonga tetỳ. Ora maromaro no nilaran'izy ireo teto Mahamasina. Tsy nisy nanome fanazavana na namafina tsy izay fivoahan'ny tapakila izay androany tetỳ an-toerana. Vonona hiandry anefa ireo mpankafy raha ny fanehokevitra. Dia izay zao ohatra eto a efa miandry bie efa nomboka tamin'ny maraina dia hiezaka mba hazo bie tsara fa aingany amin'ny federation mba handamina tsara ny bie izay tonga eto. Notaterin'ny sampana fampalam-baovao fotoana fohy taorian'izay tao anatin'ny pejiny zavanisy Manoloana ny fisian'ireo olona nilahatra teny Mahamasina ireo. Taoriana ny famoahana anaty pejin'ny le JT ny vaovao no niantsoan'ny federasiona malagasy ho an'ny basketball. Namoaka fanazavana avy amin'ny federasiona indray ny sampana fampalam-baovao tao anatina ranty iray hafa izay nilaza fa ny andro ny lalao no hamarotana ny tapakila. Nomarian'ny pejin'ny le JT tao anatin'io ranty faharoa io hatrany fa tapakila ho an'ny lalao fiadiana laharana no namidy tao Mahamasina ho an'ny androany 13 aogositra araka ny fanazavana ataon'ny FMBB an telefona. Kelikely taorian'izay nefa no namoahan'ny federasiona fanambarana niaraka tamin'ny capture d'écran ny rantina ataon'ny pejin'ny le JT narahana marika mena mandiso ny voasoratra tao anatin'io capture io. Ambaran'izy ireo fa vaovao diso no navoaka ny pejin'ny le JT. Ho an'ny famoahana eto anivon'ny le JT dia fitaterana ny zava-misy no natao. Tsy nisy velively ny filazana fifanamoaka tapakila amidy androany ahafahana mijery ny lalao rahampitso ny federasiona. Nojaina ihany koa ny fitondrana fanazavana avy hatrany avy amin'ny FMBB rehefa nahatsapa ho voatotohina tao anatin'ny famoaham-baovao izy ireo. Ny ankamaroan'ireo mpanaraka amin'ny pejy mantsy dia nitaraina tamin'ny tsy fampiny serasera avy amin'ny federasiona
manolondro izay sabe mandidina ny fivarotana tapakila hatramin'ny ny antombohan'ny Afro Basket. Ho an'ny omaly fotsiny dia maro ireo nytaraina ho tsy navelany hiditra intsony tao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena na dia nividy tapakila ara-dalàna aza. Nanana fahafahana nampahafantatra ny mpakafy ny federasiona raha vantany vao nanomboka ny lahatra tsikelikely ireo olona tonga teny mahamasina androany saingy mbola pirofo ny tandrevaka amin'ny fikarakarana ny famelana ireo olona maro ny lahatra hatramin'ny naraina nahitany ny mpanao gazety azy. Tompona andraikitra amin'ny vaovao avoaka ny mpanao gazety fa tsy tompona andraikitra amin'izay fahazony ny sasany azy. Remise en jeu. Rabibi Soa. Le ballon malgache. On va faire tourner le ballon. Voilà, on va le garder jusqu'au bout. Jusqu'au bout. Attention ne pas le perdre sur la fin. Les Malgaches, bah c'est gagné. C'est gagné pour Madagascar. La passe dans le dos. Eh oui, les Malgaches sont en finale. Les Malgaches sont en finale. Le champion d'Afrique qui tombe. Le champion d'Afrique qui s'incline, qui est éliminé. Tafiakatra amin'ny dingana famaranana iady andrombaka ny tompon-daka ny Afrika amin'ny taranja basketball latsaka ny 18 taona ny Ankoay Zazalahy rehefa nandavo an'i Mali efa tompon-daka ny taona 2020. Taorian'ny famizarana hafaliana omaly arivo dia mifantoka betsaka amin'ny mety ho endry Laurent Pitso ireo mpankafy. Ny nanalan'i Mali no enjany any amin'ny toetsaina hiatrehana famarana sy fametrapetrahan'ny teknika no isan'ny ilaina Laurent Pitso raha ny fanehon-kevitra. Na izany na tsy izany, tsy azo tsinotsiniavina ry zareo Egyptianina. Tsara lizy izany amin'ny ankapobeny satria izany mivoatra foana ny fahaizan'ny ankizitsika. Fanazana tsara raha tsy azo adinoana ao anatin'ireny milalao be koa ny mpanazatra na ny coach. Ka izaho mahita hoe nisy choix taktika nataon'ny mpanazatra antsika izany nataon'ny coach tena tsara be mihitsy le nafana namoaka kely an'le ataoko hoe le mpitondra baolina antsika zay mahay be mihitsy sisiny hoe nafahana ny fe ny fotiny lavabe antsika satria izany anisan'ny lesoka tamin'le matitra rehetra teo aloha vetivety dia nanao 3-4 fotiny mpilalao lavabe antsika dia nanjary miena izany ny fahafahany mivelatra ambonin'le kianja amin'le fatahorana le foty fahadimy. Ka zaho mahita hoe amin'ny ankapobeny zany tsara nandresi ny ekipa indroa efa tompon-takeratany zany a efa ambony zany dia mino aho fa raha ohatra tavaverina miverina ny ain'ny mpilalaontsika aleoko ary manao kokoa amin'ny Egypte tsy hay manao amin'ny Angola zany hoe mety amintsika io finale io a raha ny tokony ho izy tokony ho resintsika. On va chercher loin Landryk Donovan. Il va remettre le ballon à Eric Tiana. Landryk Donovan à 3 points. Oh, avec la planche. Il ne l'avait pas annoncé celui-là. Il ne l'avait pas annoncé celui-là. Le tir à 3 points de Landryk Donovan qui fait moucher derrière les Maliens qui perdent un ballon. Il y a un 3 contre 2. La passe dans le dos de Mathias Madine. Et le panier accorde plus la faute. Fitaratra uiti pilalao basketball la iraiti ireo Ankoay. Mahavelombony ny mahita azy ireo miatrika ny famarahana sy nandrombaka ny tapakila ho any amin'ny fiadiana ny tompon-daka maneran-tany latsaky ny 15 taona atao any Hongria amin'ny taona 2020. Ninalo hoe mameny rehetra avy any avy amin'zareo ny joueur de concentré hatramin'ny farany. Naresy ary fa mame maximum tsy manino. Nenalo le teknika an'zareo satria n'le adversaire bevatana be sady mafy be fa ny antsika tonga de teknika tonga de zay le basket zany e teknika. Remise en jeu malien Kanute. Non, le ballon est intercepté une nouvelle fois. Rabibi Soa, attention le. Eh oui, ça ne revient pas côté malien. Malana andraikitra lehibe amin'ny aombiazan'ny mpilalao ny mpanatrika ho hiatrany ity mpanazatra iray ity. Karazana tohana ara-moraly ho an'ny mpilalao izy ireo. Mpijery zany lasa mpilalao fanampiny foana ho an'ny ary matetika ny ankizy ny mpilalao a na tsy ankizy ary a dia mila fanohana mpijery foana izy na dia ny fahitana n'le seza be dia be feno anatin'ny palais de sport io ary a dia efa mampakatra be dia be amin'ny moral ny ankizy ary tadidio
fa ny moral ny tena anisany zarangeza be mihitsy a entina miatrika lalao irasam-pirenena ohatrany eo ka raha ohatra eo mpijeka manohana hatrany farany ohatra nataontsika maly tsisy anyle manakikihany reny sy ny karaza fa tena manohana hatramvokatrano anatin'ny fony a de za mihitsy manantena fa mitondra zatrangeza be ho an'ny ekipy zay zavatra ayaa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 a
Rabibi Soa, à 3 points Rabibi Soa. Rabibi Soa! On se shoot mes aïeux! Ce shoot de Rabibi Soa qui permet à Madagascar de repasser en tête à 2 minutes de la fin de ce match. Tani Antirabe, niad ni larana fahatelo manoloana ny Angola, ny ankoa izazavavy io arivio, ka lavo teo amin'ny isa 370 no 730 Madagasikara. Larana fahefatra noho izany no misy ny ankoa izazavavy ato anatin'ny Afrobasket U18. Torin'ny lalao fiadina toerana ho an'ireo sokajy zazavavy nandritra izay afro basket latsaky ny 18 taona izay tany Antsirabe dia eo amin'ny larina fahaefatra no misy ny ankoay zazavavy nisaraka teo amin'ny isa 350 no ny 730 ny lalao izay ny fanandrinany tamin'ny Angola Yongola aloha izany no larana fahatelo anatin'izao afro basket U18 sokajy vehivavy izao Egypte sy Mali kosa no hiadiny lalao famarana ho an'ny vehivavy ao anatin'izay Afro Basket U18 izay hatrany. Eo amin'izay tontolon'ny basket izay hatrany dia nisy ny fionan'ny Premier Ministra Tsai Christian tamin'ireo delegasiona vitsivitsy avy amin'ny FIBA ty Afrika izay notarihin'ny filohan'ny Somaly 20 Aogositra nanatanterana izany teny Iavolo nivohitra tao anatin'izay ny fikasan'ny Federasyon na iraisam-pirenena ho an'ny basket aty Afrika ny amin'ny anatanterana ny Afrokana 23/7 eto Madagasikara nanambarany FIBA Afrika fa dia afa-po tamin'ny vizotrin'ny fandraisana ny Afro Basket izay no karakaraina teto antoerana izy ireo. Manana vintana andray ny Afrokana andian'ny faharoa i Madagasikara araka ny fampitam-baovao nataon'ny Primature. Afa-po tamin'ny fikarakarany Madagasikara ny Afrobasket ny FIBA Afrika hoy izy ireo ka maminavinana ny endriaza indray ny Afrokana indray. Ankoatra izay, nanamafy ihany koa ny FIBA Afrika nandritry ny fionana famanana ho avy ny tanora malagasy eo amin'ny sehatry ny fanatanjahantena. Nanambara ihany koa ny Prime Ministra nandritry ny fionana fa fotodrafitrasa maro sezaka maro no nataony fitondram-panjakana ampivoarana ny tontolo ny fanatanjahantena. Sahatsiahivana no tanterahina tao Bamako, renivohipahitany Mali ny andian'ny voalohany tamin'ny Afrokana ny taona 1940. Ekipam-pirenena misa 10 teo eo no nandray anjara tamin'izany. Nivoaka mpandresin'ny ekipam-pirenena ny Repoblika Demokratika ny Kongo tamin'ny andian'ny voalohany fifaninanana io. Isaky ny efa taona no tanterahina ity fiadina ny tompon'ny Afrika taranja basketball ity. Mitovy amin'ny Afrobasket ihany ny Afrokana saingy ireo mpilalao amin'ny kloba eto Afrika ihany no afaka mandray anjara. Tsy manaiky ary tsy anaiky ny fampandoavana ny saram-piantsoana ny fiara ireo mpona manodidina ny faravohitra ny tsy azo tafy sy Ambondrina ary Ambohijatovo toerana ho an'ny vahoaka ireo toerana nametrahana ireo fotodrafitrasan'ny orinasa SMGD amin'ny alalan'ny ordateur izay afana maka tapakila andoavana ny saran'izay fiantsonana izay ambony loatra ny sarana petraka ary tsy nakana hevitra tamin'ireo tompo-toerana mampiasa ny fiara izay fanapaha-kevitra nampiarina izay nidina an-dalambe izy ireo androany nanao fitakiana ny ampitsarana avy hatrany ireo fakana vola amin'ireo toeram-piatsoana ny fiara amin'ireo faritra ireo. Sekeny vahoaka ny ampandoavana azy ireo ny sarana fiantsonana fiara 500 isanora sy ny fintantanany CMGD ny parking. Tsy nisy ny fifampiresahana meloha tamin'ny vahoaka izao fanapaha-kevitry ny kominina izao. Misy amin'ireo vahoaka izay efa mponina ny taona maro teny no talanjona amin'izao tranga misy ankehitriny izao.
angatahan'ireo mponina ny fanalana ny orodateur natokana ho fandoavana ny tapakilana parkina noho izany. Varavakely ny alainy zareo zany a 500 isaky ny adiny iray. Raha izay tompontanany eto zany no mipetraka eto manana parkina, adiny valo ny parkina, atao foahoito fotsiny izay 500 izay. Ohatriny isan'andro zany no takiana aminay a, dia ohatriny isam-bolana ny alaina aminay. Nefa izay dia efa vahoaka mitrongo vahomana rehefa tsy mahavoalohany izay a, dia ampandoaviny 60 000 francs eo ny eo. Rehefa tsy mahavoalohany izay a, dia ampiakariny ataony mamey dimy amby folo andro izy a, dia avy eo aidiny foreraany aminazy any anosipatra ny zavatra io. Fa masona andro any a, takinareo olona mbola mitakitaky volondreo miala eto. Ekena satria ekena miala ekena. Fambotrena ny olotrotra ny fisisihan'ny kommune sy ny CMGD intantana amin'ny parkina eto andrenivohitra ho iatrany ireo vahoaka. Ny fampanantenanao andray matobe ny tanàna fa ny fohanana an'izy park. Nefa ny hatramin'izao soloana izy parka soloana ataonyity hoe SMGD za tsy akenay hatramin'ny farany zahoana tsy akenay hatramin'ny farany na zay dia tsy anaiky hatramin'ny farany fandoavana parkina ny SMGD zay fananana prive fa tsy fananam-panjakana dia tsy akenay hatramin'ny farany io. Nahitana solotenan'ny kommune tonga teny an-toerana raha ny androany. Ny fampiresaka tamin'ireo mponina saingy tsy nahitana vahaolana izany ka mitohy hatrany ny fitakiana izy ireo. Voaka omaliny valim-panadinana bakalorea ho an'ny faritany Fianarantsoa mandidina ny 350 faingo 500 isanjato ny tapahafana tany antoerana ambony ihany koa ndandreo afaka tamin'ireo mpiadina manokana ho an'ny sokajy serise raha ho an'ity sokajy ity dia mandidina ny 500 sy 300 izy ireo no niatrika ny fanadinana dia 800 tamin'ireo no naafaka izany somantsara. Hivoaka tsikelikely manaraka izany ireo valim-panadinana ho an'ny ireo faritra samihafa. Ivaly manomboka ny tapatapaky ny volana aogositra, ny valim-panadinana bakalorea 20 sy 20 araka ny fanazavana nomeny ministera mpia. Ny santatra ny famoahana ny valim-panadinana ny faritany Fianarantsoa omaly. Antonony amin'ny ankabeny ny tapahafana tao an-toerana mandidina ny 350 isanjato izany. Tafakatra hatramin'ny 550 faingo-roapolo isanjato ny tapahafan'ireo sokajy C. 630 faingo-870 isanjato kosa ny tapahafana ho an'ny sokajy S. Nahatratra 260 faingo-9 isanjato ny tapahafana ho an'ny bakalorea teknolojika tao amin'ity faritra ity hatrany. Ary mandidina ny 550 isanjato ny an'ny bakalorea teknika. Taorian'ny Fianarantsoa hivoaka tsikelikely ihany koa ny valim-panadinana any amin'ireo faritra manerana nosy. Ratsiahivana ny tanterahina ny 800 jolay ka hatramin'ny 20 jolay ny fanadinana bakalorea ankapobeny manerana nosy. Manaraka dokam-barotra vitsivitsy isika dia miverina manohy ny logite ihany a rehefa avy eo. Diran'ny mpianatra ho an'ny taom-pianarana vaovao 20 sy 20, 30 sy 20 nanambarany teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena fa tsy andoavam-bola ny fisoratana anarana eny anivon'ireo sekoly mpanjakana. Faritina any amin'ny fivoriam-ben'ny fefy kosa ny vola azon'ny ray aman-dreny aloha terem-panahy hitondra fandraisana anjara amin'ny fampandehanana ny sekoly anarana ny zanak'izy ireo. Tsy azo ny talentsekoly kosa nefa sy ny birao ny fefy atao ny manapaka izany irery. Arao ny fanampanazavana entiny fenoaja Ariana sy rivonirina teka leo. Tsy misy ny saram-pisoratana anarana aloha eny amin'ny sekoly mpanjakana hoy ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Nampatsiahy ireo fepetra tsy maintsy arahan'ireo talentsekoly ity ministera ity. Tsy mandovola ny ray aman-drenin'ny mpianatra amin'ny fampidirana anjarany eny amin'ireo sekolim-panjakana. Azo ny atao anefa ny mandray anjara amin'ny fampandehanana ny sekoly raha sitrany izany. Ka any amin'ny fivorimben'ny fefy no anapahana izany eo anatrehan'ny ray aman-drenin'ny mpianatra. Tsy azo ny talentsekoly sy ny biraon'ny fefy ny manapaka izany irery. Mila fankatoavana avy amin'ny Cisco na ny fampiadidiam-pampianarana ny alana sy idirana ny fifindrana sekoly ho an'ny mpianatra avy amin'ny sekolim-panjakana hifindra any amin'ny sekolim-panjakana hafa. Mandalo fitsapapaizana kosa ireo mpianatra avy amin'ny sekoly tsy miankina sy ireo mpianatra malala-drafitra. Any amin'ny sekolim-panjakana mbola afaka mandray mpianatra no andehanany ary mila ny fankatoavana avy amin'ny talempatry ny fanabeazam-pirenena izany.
Andraikitry ny talentan-tsekoly ny mametra amin'ny antonony ny isan'ny mpianatra raisina ao amin'ny klasy fahaenina na ny sixième sy ny klasy faharoa na ny seconde. Tsy maintsy avoaka ampahibe maso avokoa ny lisitra faharoa ho an'ireo mpianatra nahazo izany. Nanolotra kitapo sy gourde miisa telo alina ho an'ireo tanora hiatrika ny JMJ ny solotenan'ny filoham-pirenena omaly tao Antsirabe tsy voazao no nitondran'ny fitondram-panjakana amin'ny anaran'ny filoham-pirenena mivady tolo-tanana ho an'ny fiangonana katolika ato anatin'izao fanomanana ny fandraisana ny andro maneran-tany ho an'ny tanora izao. Atao ry ny fanomezana ny fiarakatikatra dia ireo kitapo sy ireo fitoeran-drano miloko volomboasary nafarana avy any ivelany ary tsy nampandoavina abatseny indray aloha izany no fandraisana anjara nentin'ny fitondrana ao anatin'ity fotoan-dehibe ity hotanterana ny iraika amin'ny telopolo hatramin'ny efatra aogositra izao any Antsirabe ny JMJ misaika manodidina ny telo alina sy iray hetsy no andrasana ho tonga ao Antsirabe. Taoriny fampidirana fanjakana ireo kidy ampiasaina amin'ny JMJ izay tsy nandoavana hetra sy abantseranana. Fanapa-kevitra nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra. Natolotry ny solotena filoham-pirenena any evekan'ny diosezina Antsirabe Monseigneur Anevimanana Philippe Omaly tao an-toerana ireo kitapo sy gourde misa telo hetsy. Manamafy izany fa ny fanjakana no nandray an-tanana manontolo amin'ny fiantohana ireto kitsa ireto. Ho an'ny mpanara-baovao, karazana mpimoasan'ny katolika ny ataon'ny filoham-pirenena amin'ny fikarakarana isan-karazany mandritra ity andro ny tanora andihan'ny fahafolo ity. Raha tsy ahivina, efa nanolotra fiara tsy mataho-dalana ho an'ny vovoanam-pirenena katolika ny filoham-pirenena hoenti manatanteraka ity JMJ ity. Araka ny angom-baovao, efa mandeha ihany koa ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahafito sy ny lalam-pirenena fahaefatra amin'ny telopolo. Tompona andraikitra amin'ny fanatanterana izany ny fiadidiana ny faritra Vakinankaratra. Vinavinaina ho vita rapitaona avokoa ny fotodrafitrasa rehetra. Ho tanterahina ny iraika amin'ny telopolo aogositra hatramin'ny efatra septambra ao Antsirabe ny JMJ Mada. Tambazotra iray mpangalatra jiro mandeha amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro aotomasina no saron'ny zandary avy any an-toerana nandritra ny fanadiadiana natao azy ireo no nahafantarina fa dia mpianaka ry mpianadahy avokoa izy ireo ka telo ambin'ny folo taona ny zandriny indrindra ao anatin'ity tambazotra ity raha toa ka enimpolo taona ny zokiny indrindra. Lambadaira misa fito ambin'ny folo sy rongony iray arina no tratra teny amin'ireo olon-dratsy nandritra ny fisavana izay nataon'ireo zandary eny an-toerana. Mbola karohina moromohatra eto ny lehiben'ity tambazotra izay isan'ireo miteraka tsy fandriam-pahalemana ao Toamasina ity raha ny angom-baovao entin'ny Remy Prudence. Tovolahy iray, tsikaritry ny zandary mpanao fisafoana amin'ny alina. Tamin'ny fokontanin'ny ankirihirina no sakanan'izy ireo ka nanaovana ny fisavana ny alin'ny alarobia folo aogositra ifony alakamisy lasa teo. Mbola teny aminy ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay avy nangalariny. Fantatra noho izany fa mpangalatra jiro lampadaira ireny izy ity izay amidiny 5,000 ariary avy eo. Nanondro ireo namany ity farany sy ny toerana fanafenan'ireo entana alatra hafa ihany koa. Ny FDS eto Toamasina zany a, opération mixte izy io a, noho ny aran'ny salahy hiady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Ka tao anatin'izay moa zany a, noho natratrarana ireo olona mpangalatra lampadaira na ny jiro fanazavana eny amin'ny tanàna misy antsika. Ary mampitandrina sahady ho an'izay mbola zatra lalan-dratsy a, manimba ny fananam-bahoaka izay sady mampihetry ny firenena no mandika ny lalàna ka tokony ampiharina amin'ireo olona ireo zany ny lalàna velona misy eto an-tany. Raha ny fanadiadiana tsotsotra zay natao moa zany a, amin'ny alina misasakalina zareo ireo no mangalatra ny jiro de ataon'zareo anaty saky ary misy tomobila manaora masazy ny entana zay azon'zareo. Eto zany a dia tsara ny manamarika fa tsy ny mpangalatra ihany fa na dia ny mpividy entana alatra dia enjeniny lalàna avokoa. Maizina tanteraka ireo lalam-pasika amin'ny faritra mena ao Toamasina noho ny fangalaran'ireo olon-dratso ireo ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro izay manazava ireo lalana mba hiadiana mitranga tsy fandriam-pahalemana.
Manentana ireo vahoaka no izany no mpitandro filaminana. Ho an'izay manana loharanom-baovao mahakasika izany mba hampandre azy ireo. Ny akony hetsika foire ferme izay totosa sy ny farana tamin'ity androany ity teny amin'ny plaza Ambefilo, ankoatr'izay ny vokatry ny adiny Ukraine sy Russie ihany koa ny fanazazinany Russie moa izany maromarina kokoa ny vaovao sy maresaka avy any ivelany. Ireo no miandry anao rehefa avy eo ry ireto dokam-barotra ireto. Fiola teny amin'ny plaza Ampefilo androany famaranana ny hetsika ara-barotra foire ferme andehan'ny faharoa. Tonga nitondra ny ankizy hijery ireo biby izay hita teny antoerana ireo ray aman-dreny. Tao ihany koa nefa ireo nijery sy liana manokana ary nanjifa ireo vokatry ny tany miampy an'ireo vokatra voahodina azo avy amin'ny zava-maniry na ihany koa ny biby fiompy. Afa-po ny mpitsidika sy ireo mpandray anjara izy ireo izay mangataka ny anoizana hatrany ny hetsika amin'ny andehan'ny manaraka. Raha ato anatin'ity fanadihadiana ity ny famitinana fohy an'izay tontolo andro farany ho an'ny foire ferme andehan'ny faharoa izay. Itanao amin'izao dia mifanosika, aza manosika na matotia, aza mifanosika, ato anatin'ny foire ferme izany hitsakitsaka izany fa tsy maninona izany satria dia hita hoe tena mifanitsakitry ny olona tonga maro tamin'ny tian'ny tery loatra. Maninona? Tero, inona no vidiny se izao? Produit tamin'ny tarehy. Hitanareo amin'izany a, nisy produit ho an'ny tarehy afaka mandeha mitsaitsaika fa mandeha moramora fa be olona be tsy faka hitana tety a, ho an'ity andro fahatelo ity dia tsy ambakan'izay ihany koa ny andro voalohany sy ny andro faharoa a, dia mankasitraka sotra a, sotra betsaka. Ohatran'izao izany nahitana karazana voninkazo a, vokatra natoraly ihany koa a, dia ankoatr'izay ihany koa rery izao misy biby a, andaontsika hijery biby. Ohatran'izao hitanareo izao dia nisy karazana biby aty moa izany modiny safisafy tsara ve ny biby? Tena tsara, tena mahafinaritra, tena mahafatifaty. Teny karazany dia tia na dia tia ianao hoe tony izao karazana, inona izao ny rasin'ity bitro anankiray ity ramose? Ity izao natao hoe Jean de Flandre, couleur albinos. Izany hoe afa-po tsara ve izany? Nareo tarehanareo aloha tonga dia tarehy afa-po e! Tena afa-po izay tamin'ity andeha faharoa ity a, misy izay fa mbola eto amin'ny andeha fahatelo. Miaraka aminareo foana ihany koa izay a, dia tonga dia izay izany fa aleo izay hijery zavatra hafa ihany koa mamaraparana an'izao fiarahantsika izao. Nanahoana izany ny tsena nety sa tsy nety? Nety ka azo atao hoe nety. Inona ny tena mety hoe nampiavaka ny zavatra namidinareo tety izao ho an'ny Tiffany manokana? Mpivarotra mpaniny charcuterie izay androany, dia be mpanjifa, dia mankasitraka anareo indrindra nanjifa. Izay ilay nitenenina ianareo hoe be dia be ny zavatra amin'izy tety a, ary ity madamo ity ve mba afa-po loha sa tsy afa-po e? Izany afa-po nafinaritra tety sa tsy nafinaritra? Nafinaritra. Inona ilay tena nafinaritra an'ilay tety izany izao? Ilay jery bitro voalavo. Fa ialahy ve mba te hanana biby ao an-trano sa tsy te hanana, sa efa manana biby? Efa manana biby. Asaina hividianany neny a? Ie. Ie, afa-po tety na ny ankizy kely na ny olon-dehibe. Afa-po ve ry madama tety? Naritra. Inona ilay tena hitanao hoe nampiavaka an'ilay fandehana tety amin'ny foire ferme? Ilay menaka bio voanjo io. Satria dia nahitana menaka bio voanjo ihany koa tety a. Ankoatr'izay inona ny tena nahaliana ihany koa? Izay aloha ny tena nanintona anahy raha tamin'ity dia mitira ilay lapangida be ireo nafilaritra ny ety. Mankasitraka nandalo a. Ie, hitanareo amin'izany fa tena feno karazany mihitsy ny tety a. Na ho an'ny mpampiranty moa izany tena afa-po be mihitsy a. Na ho an'ny olona mpitsidika ihany koa tena hoe samy nahazo ny anjarany a. Ry zareo izao tato amin'ny Kasava, afa-po ve ianareo? Mahafinaritra be ilay foara a. Afa-po ve satria na ny mpibo anareo izany a
na ny instalasy ao anareo a dia mahafapo anay a satria tsara le zavatra ho anay moa zany ka sava manao le farinna de tabeo ka manao le sakafo vaovao le bebleti dia eto zany zay a vo mampianatra an'le olona le hoe inona tiany zany a atao oanasy aolo zany fa mahita an'ity de hoe izy anomanina amireo ohatrany voanjo hoe ampianarina hoe any amfilne kafa efa vidibe le olona manao an'io fa etsy madagasikara de zay zany zao vo tonga ampianatra an'le olona mihinana an'io de faly le olona satria raha ohatra hoe tapiokany voanty mangazo rehefa vita ny razalijinay a dino tsara le zavatra voakary a be dehibe mihitsy zany le izy e faly le olona ary zay ny soarana anareo a mpikarakara fa tafarainy tisinomanina soarana be dehibe zao de nafinaritra e mankasitraka anareo manantena mbola iona aminareo ihany koa amino andehany manaraka zao de zao le manaraka zany raha tsy nisy ty foary ty nanazava an'le zavatra ataonay zay de tsy fantatry le olona zany hoe fampijery zany fa tsy mifankalala e fa manaraka zany zao raha vo misy le foarana ataonareo dia fantatrina hoe lepera de tapioka ary amitrika sava zay zay nareo nisaorany e mpanao tapioka ry zareo reny zany hoe manodina momba ny tapioka rehetra afantatrareo zava-pisotro zavatra hohanina ihany koa dia mety tsara mihitsy a mihinany koa fa betsaka ny afapolany afanaka ty afapovaka itsika ry mamalo e tena afapoy tsara mihitsy inona ilay tena nahafinaritra tetianareo rokely zao detele misy tele ono ny tena mahafinaritra azy hita amin'izany misy le produit le fahasalamana tatsambadika tasy zao mbo naharesy lahatra tsarana satria voalohankarena ihany koa ny fahasalamana dia jerena mankasitraka dia amin'ny andehany manaraka indray a zay ny fiarahantsika zany fa dia mirary soa antsika tsiraray avy entana ilaina amin'ny andavanandro miisa telopolo be izao jifaina amin'ny vidiny dimy arivo sivy alina ariary monja no atolotry Jumbo Score ho an'ny rehetra mandritra ity volana aogostra ity azo jifaina amin'ny atsinjarany ihany koa ny fireoentana ireo fa tsy voatery vidiana mitambatra izany no natao dia mba ho fitsinjovana ny rehetra manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana izay eto amin'ny Jumbo Score dia manomana tolotra tsara be ho an'ny mpanjifanay amin'n'ity volana aogostra ity ny tolotra moa izany a dia mahakasika ny entana PPN telopolo ny isan'izy ireo misy vary aho a misy menaka misy siramamy a misy izay rehetra ilaina ao an-tokantrano amin'ny andavanandro ny volana aogostra manontolo no manan-kery ity tolotra anti-inflation ity ho anao liana anjifizan'ny tolotra izany ary dia manantona ny tranombarotra Jumbo Score akaiky anao indrindra anaran'ilay hetsika dia opération anti-inflation zany hoe hetsika miady amin'ny fiakaran'ny vidim-piainana ka azonao jifaina eran'ny magasin Jumbo Score manerana ny nosy arak'izany dia manentana antsika rehetra hiatsenany amin'ny Jumbo Score akaiky anao fa manampetra ihany ny tolotra atolotra miavaka nampiana ny rehetra manoloana ny fiakaran'ny vidin'entana amin'izao fotoana izao no antony nanasiana ity tolotra ity ankoatr'izay misy ny fiainam-bidy manokana ihany koa amin'ireo entana vidiana amin'ny atsinjarany vokatry ny ady fanandrinan'ny Ukraine sy Russie dia niatra amin'ireo firenena eoropeana nanomboka ny alakamisy lasa teo ny tsy fahafahana manafatra intsony ny arina izay vokarin'ny Russie izany hoe ny charbon russe i Moscou izay ratsy ahivina dia mpamatsy charbon voalohany na arina sy entona ny Eropa raiky ambin'ny folo isanjato ny famokarana angovo Eropa dia miankina betsaka amin'ny fampiasana izay arina avy an'ny Russie izay avokoa hatramin'izay ho famaizana azy ireo tamin'ny fanafihana ny Ukraine raha tsy ahivina no nanapahany vondrona eoropeana ny tsy fandraisana intsony ny charbon vokarindry zareo rosy nanambarany hitady firenena hafa mpamatsy arina tahaka ny Indonezia sy firenena maro aty Afrika indray ry zareo eoropeana mandra-piandry izay dia isan'ireo efa miroso tanteraka eo amin'ny politika pitsitsina ny fampiasana ny angovon'ireo firenena mpikambana sasany eo anivon'ny vondrona eoropeana tafiditra ao anatin'izany Allemagne izay tsy mampirehatra intsony ny jiro ao an-tanànany indrindra fa amin'ireo fiangonana rehefa amin'ny ariva izy ireo izay manany fiatrehana ny vanim-potoana mangatsiaka any an-toerana
Velarata-ny maherin'ny 7700 hektara treto no kila ho totony afo tao anatin'ny andro vitsy monja ao Frantsa, firehetana izay manantona tsikelikely ireo tanàna misy mponina. Tsy maharaka intsony ny famonoana afo ho an'ireo sampana mpamonjivoana frantsay nalefa amin'ireo faritra mena mampivahivahy ny firehetana. Tsy maintsy nyroso tamin'ny fiantsoana tolo-tanana avy amin'ireo sehatra iraisam-pirenena i Frantsa izay niaina tao anatin'ny firehetana efa ho ray volana izao. Ny ao Gironde no isan'ny tena lasibatra, mponina maherin'ny iray alina no voaterina afindratoerana. Ho an'ny roa andro farany dia efa nahafehy ireo afo tamina faritra sasany ihany ny mpamonjivoana sy ireo mponina, saingy maro ihany koa nefa ireo faritra atahorana mbola ahaveloman'ny lelafo noho ny hafanana miopapana mahazo laka amin'izao volana aogositra izao any antoerana. Ny alakamisy lasa teo no efa niatonga tsikelikely tao Frantsa ny fanampiana ara-kolona sy ara-pitaovana avy amin'ireo firenena eoropeanina tahaka ny fisian'ireo mpamonjivoana anjatony miaraka amin'ny fiarakodia avy ao Allemagne sy Roumanie ary Autriche. Zava-dehibe ho an'ireo firenena mpikambana ao anatin'ny vondrona eoropeanina ny fisian'ny fiaramientana tahaka izao satria tandindominafo avokoa sy ny haintany ny kontinanta mamaritra ny Eoropa amin'izao vanim-potoana mahamay izao. Ankoatra ny Frantsa, ahitana fahamaizana ihany koa ny ao Grèce, Italia, Espagne. Tao anatin'ny herinandro ihany koa izao no main'ny valanjavaboary iray ao Estrela ao Portugal. Mitsonika ihany koa ny tendrombohidranomamy ao Zezera izay voasokajy ho isan'ireo vakoka maneran-tany araka ny fanasokajian'ny UNESCO. Fafetsiketsehana no nasetrin'ireo vahoaka tao Sierra Leone ny fangatahan'ny filoham-pirenena ao an-toerana ny amin'ny tokony ilaminan'ireo vahoaka ireo. Ny fidangan'ny vidim-piainana no tena tsy zakan'ireo mponina ka dia nahatonga azy ireo nangataka ny fametraham-pialan'ny filoham-pirenena teo amin'ny toerana. Ity farany izay lasa nanao fitsidiana manokana any Royaume-Uni amin'izao fotoana mampisy ny fihetsiketsehana mahery vaika ao Sierra Leone izao. Mpitandro filaminana enina moa no namoiny aina nandritra ny fifanandrinana tamin'ireo vahoaka nidina an-dalambe ireo. Fihetsiketsehana ho fanoerana amin'ny fitondrana misy ao an-toerana no nataon'ireo vahoaka ao Sierra Leone ny alarobia lasa teo. Mpitandro filaminana enina no namoiny aina raha namaly ny tifitra tamin'ny alalan'ny balatena izy sy fanapohana bamba mandatsatra amin'ny maso azy ireo ny vahoaka. Nandaha izany kosa nefa mpitondra teny mpitandro filaminana ao an-toerana fa tsy nahazo alalana ireto vahoaka nidina an-dalambe ireto, ka izay ny antony nahatonga ireo mpitandro filaminana nampiasa hery. Sierra Leone izy aho, nanao izao hetsika izao izahay noho ny tsy fahazakana ny fampijaliana mahazo anay. Mitotongana ny toekarena eto izay tsy misy vahaolana mandraka kehitriny. Mijaly mafy izahay noho izany ho iantrano ireo vahoaka naneho hevitra. Vahoaka maro no nidina an-dalambe ka namoaka didy ny filoha lefitra ao an-toerana fa manomboka izao tsy azo atao no mivoaky ny trano manomboka amin'ny 3 ora tolakandro hatramin'ny 7 ora maraina mba tsy hisian'ny famoizanain'olona tsy manan-tsiny toy izao. Antsoantso ho fialan'ny Julius Madabio no nasetriny reto vahoaka reto izany izay filohan'ny tondra nanomboka ny taona 8:30 any Sierra Leone frappé par une forte inflation. Izao isika dia anaraka ny vinavina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rampitso alahady. Ho an'ireo faritra any amin'ny tendron'ny avaratry Madagasikara misy ny faritra Diana sy ny faritra Sava dia hibalika ny masoandro rampitso ao amin'ny faritra Diana ao raha toa ka anjombona tanteraka izany ao Sava 7.5 hatramin'ny 3°C ny maripana. Ho an'ireo faritra efatra ao andrefana kosa indray misy ny Sophie, Betsiboka, Boeny, Melaky dia ho tsara dia tsara aloha ny andro a satria dia hibalika mandritry ny tontolo andro ny masoandro ny maripana 7°C hatramin'ny 2°C. Ho an'ireo faritra amin'ny tapany atsinanana kosa indray a dia ho avy ny orana ho anana lanjoroa sy ny faritra atsinanana angatsiaka ihany koa ao loatra mangory saingy tsy ahitana izay rotsakorana izay 20 hatramin'ny 6°C ny maripana.
Oan'ireo faritra avotany dia ny ao avakina karatra ihany loha no anjombona ary latsaka kokoa ny hafanana raha mpitso enina degré celsius ny ambon'izay ahitana ny Analamanga, Bongolava sy Itasy dia Ibalika hatrany ny masoandro hitoetra eny any anefa ny atsika ny ririnina. Ho an'ireo faritra any amin'ny ilany atsimo atsinanana dia ho avy ny orana ho an'ny vadivavy fitovinany. Hiposaka kosa ny masoandro antontolo androny rampitso ao atsimo atsinanana Amoromanima, Tsiatra ambony sy Iorombe. Ny maripana nefa dia hilatsaka ambanimbany 7 degré celsius raha toa ka 5.0 degré celsius ny ambony indrindra. Farany dia ho an'ireo faritra any amin'ny tapany atsimo andrefana Madagasikara misy any Menabe atsimo andrefana, ny faritra Androy sy ny faritra Anosy dia eo amin'ny 7.5 degré celsius hatramin'ny 13 degré celsius ny maripana voavinavina. Hiposaka ny masoandro amin'ny ankapobeny amin'ireo faritra efatra ireo. Dia izay ihany koa no mamarana ny fotoanako taminao ho an'ity asabotsy ity. Mankasitraka anao na hatranjeratra amin'ny farany fampalam-baovao mame fotoana manaraka indray. Veloma tompoka. Guatemala, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Pantsou, vite vous l'amène. Mais vartes manambocha faravaka vous la foutre si vous l'amène. Ça a zoandrich. Manatuna omni galerie 9, Tsarlalan, box 8, na building complexe en piflou. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Paperline, le choix de votre succès. Matezatol la Manuel Chanau ireo entana azoant ka sy mora indrindra ho aminy tolondule, galvabac, tuile siam, amlux refi izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena.